Faly miarahaba antsika rehetra tratry ny taona. Joyeux Noël! Mirary taom-baovao sambatra ô, bonne année daholo. Joyeux Noël! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra tratry ny taona dia ho tahin'Andriamanitra daholo. Miarahaba antsika tratry ny taona vaovao dia mirary soa sy fanambinana mandrakariva eo ambany fiarovan'i Jesosy Kristy. Miarahaba antsika aby roa lahy tratry ny taom-baovao, vao tratry ny magnara-magnaraky koa ho anio ho anio koa igny aminay agny. Joyeux Noël et bonne année! Akory aby rô! Arahabaina tratry ny krismasy e! Ho tratry ny ho avy koa sikana aby! Bonne année 2022! Tous les meilleurs vœux! Bonne année daholo! Ay joyeux Noël! Dia mirary taom-baovao sambatra ho antsika rehetra, Jesosy hitantana amin'ny mandrakariva ny lalantsika. Bonne fête à tous, bonne année 2022. Alors bonne année, joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël. Faly miarahaba tratry ny krismasy dia samy ho tratry ny taona vaovao daholo isika rehetra, samy ho tahin'Andriamanitra. Bonne année, meilleurs vœux, que Dieu vous conduit tout le long de l'année 2022. Mirary fety sambatra ho antsika rehetra rehetra dia mirary taona vaovao feno fitahiana sy fahasoavana mirary soa ô. Joyeux Noël et bonne année à tous et bonne fête et tout ça. Dia manantena antsika hiaina soamantsara amin'izao faran'ny taona izao ary koa hiatrika ny taona vaovao am-pifaliana, am-pahatoniana ary indrindra amin'ny fahatokisana ny fahatongavan'i Jesosy Kristy Tompo ao amin'ny fiainantsika tsirairay avy.